Ankasitrahana ianao mbola manaraka hatrany ny Dreamine ato anatin'ny tapafahazoan'ny LEJD isika amin'izao fotoana izao. Anombohantsika izany ara dia ny vaovao sosialy ankoatra ny fahasahiranan'ny olona amin'ny resaka ara-piveloman eny amin'iny faritra La Réunion kely iny dia misedra olana ihany koa ireo mponina noho ny atsika izay tsy maintsy hiaretan'izy ireo. Ietria ara aloha efa mangatsikako moa izay koa tsy manana eto manana dia miafa n'izay lamba kely ao moa ny rivotrano koa eo ihany lamba tsy maintsy atao be zany no fiainana eto tanao fa fiainana sisin-drano ka tsy maintsy misy onjany ihany. Tranonay nampanantena izy hoe atao trano azo mandraky tia ny androana ohatrany hoe fampanantenana paokaty zany le izy ny tena marina. Mbola hijany any amin'iny faritra La Réunion kely iny ihany sika tsy manana kopi sy karapanondro avokoa ny ankamaroan'ireo mponina eny amin'iny toerana iny. Velotaraina izy ireo noho izany satria tsy afaky ny any ony heviny mandritra ny fifidianana. Le karta takiana aminay izany le karta mahamanana mahasembana anay izay izany ny tena karta tena takiana aminay nefa izay tsy manana kopi sady tsy manana karapanondro nefa izay nampanantenana kopi. Karapanondronay tsy vita efa nampanantena izy nandritra ny ela nefa tsy vita ny karapanondro. Tokony ahita asa ihany efa dia tsy manana karapanondro dia mena mizava misy. Karatra tsy misy ny karapanondro na tokony fity ary dia tsy afaka. Mbola amin'izay vaovao ny sosialy izay hatrany fa lafim-baovao hafa mihitsy kosa indray toy ny fanao isan-taona dia mametraka fandaminana ny avy ao amin'ny tanàna Antananarivo mialoha sy mandritra ny fetim-pirenena. Amin'n'ity ara dia voakasika amin'izany manokana ny any amin'ny faritra Anosy sy Mahamasina. Ary farany eo amin'izay vaovao ny sosialy izay dia loka 5 indray no nozarain'ny Ukodis Tsaralalana nandritra ny fisariana ny mpitilo milalao ramatoa Lalaharso ony no tsara vidina ka nibata ny loka goavana be dia ny moto.
Efa mpilalao ohatra izao ihany nahazo ako dia tamin'ity banana chance tsara dia nahazo. Raisy 308. Vao sambany aloha nanao hoe tonga dia enveloppe de be no narotsaka iny no nazahoana ihany ity. Mividy foana. Ny ankizy mpianatra ny anay anakiroa tonga dia petit lo foana ny gote dia nazay lehibe koa ary mihinana. Mbola sambany vao lalao ohatra izao ka mbola tsy mahay mitondra fa vao hianatra. Faly tsy dia za koa nanao anazy fa le zanako dia le misy an'le karapanondro tsy maintsy atao dia tsy maintsy nerinarako ny nalefany. Iny vaovao iny ihany koa no entsika miditra amin'ireo maresaka avy any ivelany. On la disait perdue face à l'ampleur des manifestations, prise de court et paralysée. Dans son intervention télévisée, Dilma Rousseff a tenté de reprendre les choses en main. Elle a proposé un pacte national pour l'amélioration des services publics et défendu les dépenses liées à la Coupe du Monde 2014. Jamais permettu. Je ne permettrai jamais que les dépenses de la Coupe du Monde soient imputées au budget fédéral et mettent en danger des secteurs prioritaires comme la santé et l'éducation. En réalité, nous avons augmenté nos dépenses pour ces secteurs de façon significative à les augmenter. Et vamos ampliar cada vez mais. Depuis une dizaine de... Eo amin'ny vaovaon'ny kolontsaina kosa indray dia ifampitaona eny Tsahamanitra ireo antokom-pira 300 mivondrona ao amin'ny CMC na Christmas Choir amin'ny sabotsy avy izao. Raha mahita ny zavatra misy eto amin'ny firenena noho ny olana ara-politika, ara-ekonomika, ara-tsosialy sy ny sisa dia miaina ny fifankatiavana, miaina ny fitiavana ny mponin'ny tsirairay avy. Tanora kristianina anay dia manana andraikitra zany zahay ny mba hamoa izany fitiavana izany any amin'ny fonin'ny malagasy rehetra mba hiverina izay fifankatiavana izay manomboka ao amin'ny ankohonana dia mandeha eo amin'ny fiarahamonina dia tonga eo amin'ny firenena ihany koa izany. Thank you.
ary farany eo amin'izay vaovao ny kolontsaina izay dia ny atomboka maly ny podioma na ny seho an-tsehatra lehibe izay natao teny amin'ny kôlizea Matsonjombe tsy dia nahasarika olona firy anefa izany raha ny hita. Mba manao fety zay fa mba fety tena pirenena zany dia mba faly zay mba tonga mba manatsika jery an'le spectacle zay ny atongavanay aty satria tsy zao tsy zany isataona tsy maintsy mamonjy. Mifaritra eo ihany loha e, tsy dia tena hoe feno, tsy dia tena hoe vitsy koa, betsaka ihany koa mandehandeha aty amin'ny tsena dia betabe mividy zavatra. Tena tongavanay hivarotra mitady vola satria izay anao vakansy dia manangona vola kely le krizy angambany dia le toerana koa mety tsy akaiky ny olona rehetrarehetra fa no zao centre dia afaka makandaony olona rehetra fa aty somary lavidavitra kokoa. Izay ihany koa no mamarana ny LJD amin'ity takarivo ity fa mialohan'ny tenisarana ary dia andeha aloha ampahafantarina anao ny mety ho toetry ny alina. Ny maripana dia manodidina ny 6 degré hatramin'ny 20 degré, ny moasoandro kosa dia hiposaka amin'ny 6 ora mahery 20 minitra ho amin'ny rahapitso ary ny maripana amin'ny rahapitso kosa dia manodidina ny 20 degré hatramin'ny 18 degré, ny masoandro dia iletika amin'ny 5 ora mahery 20 minitra. Isaorako ary ianao naharitra ny mijery ny LJD hatramin'ny farany. Manome fotoana anao kosa ny tenanay ho amin'ny latsinainy Velomatompoko. Au cœur de l'actualité du JT, en roulant avec Continental Auto. RTL, Nanoutchawanoteo. Jika Group vous présente ni le JT, mais avec un ni art de vivre.